Dia mamerina miarahaba antsika rehetra ny mahazatrony soasia mandroso tokatrantsika ireny amin'izao tontolo izao fampianarana larina fahavalo amby roapolo ny fampianarantsika indray tsara be ny miaraka amin'ny soazy foana mahafinaritra indrindra ka ny fanontaniana indray zany ity dia mipetraka hoe aro variana dia hoe tena rava ve ny didi folo valiny tena rava ny didi folo mahitsy be koa ny valiny dia mihina ny fanamporofoana amin'izay zany haitsika tsara fa ny didi folo sy lanina mose dia nampiady ny jios sy ny jentilisa raha vaketsika indray ny boky eo amin'ny Néhémie 13:3 Néhémie 13:3 vaketsika indray zay teny zay hoe tena nampiady ny jios sy ny jentilisa mihitsy io any amin'ny testamenta taloha foana ny amoatsika ny fanambarana. Néhémie 13:3 dia zao ny voalazany teny ary rehefa reny olona ny lalàna dia navahany ala tamin'ny Israely ny olona hafa firenena rehetra tany dia navana ny hafa firenena nefa ny am'izao tsika mitezao nga misy manao an'izany tso nga ny eo Israely misy manavaka zaniko miara-miditra daholo miara-ny tongo daholo zany no nilazana fa efa tsy mandeha ntsony io didi folo sy lana Mose io atria raha ny tena marina tena tamin'ny andro ny didi folo tany aloha tany tena roana mihitsy ny hafa firenena zay ny sary misy zany mandroaka hafa firenena didi folo sy lana Mose io fanampin'izay le Deutéronomie 7 Deutéronomie 7 1:3 1-2 zany de fa am'izay Deutéronomie 7 ary rehefa entiny avandriamanitra eo ianao ka tafiditsiny amin'ny tany zay efa hidirana olo vany rehefa tonga any amin'ny tany Kanana zany ka firenena maro no voaroaka ny aleonolonanao de reto aby le firenena maro de ny Etita, ny Girgazita, ny Amorita, ny Kananita, ny Vita, Perizita, Jebosita de firenena fito lehibe sy mahery noho ianao rehefa voatolotsy avandriamanitra eo anolonanao reny de resinao de aringany mihitsy izy aza manao fanekena aminy na mamindra fo aminy tena akambony hafa firenena de mba eritretinareo am'izany hoe iza moa zany mampitombona azy zany zaotsika miteny zao mba misy manao an'izany hoe ny Israely any valiny tsisy dika zany efa tsy mandeha tsony tony teny tony efa mijanona gne io zany hoe ny adalanareo zay mbola mitandrina eo fa zany efa tsy mandeha tsony de zany nge tokony ampiariny zany ho an'ny Israely any izy nga manao an'io tsony dikan'izany efa ravany izy aza mifanambady anakaminy sy ny maro samihafa satria zay le hoe lasa mifanimba aminareo le hafa firenena mampiady ny jios sy ny jentilisa zany ny didi folo sy lana Mose mazava be zay rehefa tonga nefa ny Yehosoa lay fanekena vaovao zay efa niresantsika teo aloha de Yehosoa kosany de voalaza fa fanekena ho an'ny olona rehetrarehetra zany hoe natrany amin'ny frantsay ny amerikanina ny sinoa de tafiditra ao anatin'ity teny Isaia 42:6 hoe fanekena ho an'ny olona izy Isaia 42:6 fakitsika any mianaran'ny Yehosoa fakitsika vetrany ary le sy tapaka kely zany izy manao n'izy zay tapaka mihitsiny tena 0 zasy hoe jerotsika hoe so ty miverina igny any manao n'izy zay sa tsy miverina tso zay zary zao ary zao iavay efa niantsanao tamin'ny famarinana izy izy ary ny tantana ny tananao ary iaro anao ka hanomeanao fanekena ho an'ny olona ary ho fanazavana ny jentilisa ity zanak'Andriamanitra ty zany de tena natao hoe fanekena ho an'ny olona izy ary fanazavana ny jentilisa ihany koa zany hoe sady fanekena ho anao no fanazavana ho anao fahazavana anao zany be de mbola lavinao zany zany hoe ty zanak'Andriamanitra ty zany de natao fanekena ho an'ny olona rehetrarehetra itseny mamita tsara fa raha vao ny didi folo de roana ny hafa firenena ataoana zany mampitambatra an'io raha ny didi folo no atao satria le fanekena vaovao de hoe mampitambatra ny jios sy ny jentilisa satria hoe fanekena ho an'ny olona rehetra izy ary fanazavana ny jentilisa ane miaraka ao amin'ny daholo zany ny olona rehetra zay mafanekena anazy ho an'ny olona rehetra miaraka ao amin'ny daholy ny olona rehetrarehetra satria fanekena ho an'ny olona rehetra io zanak'Andriamanitra io Yehosoa no anarany
Ahoana nefa zany ny atonga anazy ho tafaraka amin'ny Israelianina, raha ny didy folo mbola mipetraka ao ihany, satria ny didy folo zay tsy azo anampiana tsy azo any sorana dia miteny hoe roainy efa firenena. Ahoana zany no ampifanarahana ny didy folo amin'ity teny ity? Valiny tsy afaka hifanaraka mihitsiny, satria mbola nitsindrina fandroana io teny io araka ny Isaia 49:6, 49 misy teo, Isaia diny 49 olevaka itsika amin'ny andininy eno izy, mbola zaho arakely foana raha tonga mpanomboka ananitra ny fireneny Iakoba ianao sy ampodiny Israely voaro, fa meko fanazavana ny jentilisa koa ianao mba ho famonjeko hatrany amin'ny farany tany. Tena famonjena ho an'ny jentilisa ary ho fahazavana ho an'ny jentilisa, fahazavana ho an'ny jentilisa zany tsy maintsy tafiditra ny jentilisa ny dikan'izay. Dia amin'ny andiny fahavalo dia izao no lazainy avy taminy, tamin'ny taona fankasitrahana no nenoko anao ary tamin'ny andro famonjena no namonjeko anao, dia hiaro anao ka nomeno ho fanekena ho an'ny olona manangana ny tany indray sy hampandovandova zay efa rava. Ho fanekena ho an'ny olona ty fanekena vaovao ty dia Yahosoa no anarany. Ampitambatra ny Jio sy ny jentilisa, ho ampidirina mihitsy ny jentilisa, ary neny Yahosoa moa tena ny jentilisa mihitsy no ampidirina, tsy de raha Jio sy mihitsy raha ny teny mandeto, fa saingy nampidirina ihany moa ny Jio sy tao amin'ny Jeremia 31. Tafiditra ihany Jio, fa nazo an'ity programma voaloha ty ity fanekena ho an'ny olona ty dia ho an'ny jentilisa mihitsy io, satria isa ihany talohan'ny Jeremia taty aoriana, Yahosoa antany aloha. Dia mazava be ny ten'Andriamanitra eto hoe ny nahazo an'ilay fanekena voalohany dia ny jentilisa, ny Israelianina nge zany dika zany misitakany raha amin'izany hevitra zany. Fa saingy tafiditra misy noho amin'ny Jeremia taty aoriana zay nampitenenina ihany koa hoe tafiditra ny Jiosy. Ka raha ho atambatra raha ny Jiosy ny jentilisa, lalàna roa mifandona be ty. Le didy folo miteny hoe roainy jentilisa, ny fanekena vaovao miteny hoe ampidiro ny jentilisa, iza no arahana? Azo akamana ve zany teny zany hoe indray mandroaka jentilisa dia indray nefa miantso jentilisa? Tsy afaka hitambatra mihitsy ny zany natirana tsy tiana hoe eo mihitsy ny defa olana ne. Inona ny solution'Andriamanitra? Ka Andriamanitra indray ve ny antenina zany solution, ny azy ny tsotra indrindra, potely anankiray dia vita. Zay ny mandriamanitra azy, tsy miasa saina amin'izany izy. Tsy ianao kakany koa ny andeha isany loha, ianao dia kakana soritra ka tsy ianao ny mampiasa lohana azy. Fa anazy hoe tia ny mpamonjy dia ndana manatona mpamonjy, rehefa tsy araka dia ndana mandeha, zay fotsiny azy zay. Rehefa hiaraka dia ndana miaraka aminy, io le mpamonjy io nomeko anareo dia miaraha aminazy. Tsy ianao ny tokony hametraka problème dia ahoana zany ry? Izy tompony ara tsy nametraka problème, izy angeny nanomeny io dia izy ihany mandrava an'io avy any amin'ny daholo io. Zay natonga le ten'Andriamanitra vakitsika amin'izay hoe tia le nampifandrafy. Efa enonao teo ity indray ny teny lay tompon'lay mpaminany lehibe, lay Yahosoa indray namoaka an'ity fanambarana ty tamin'ny apôstôly, satria ozy ny apôstôly hoe tsaroa fa didiny Yahosoa zao teny omena ianareo zao, Korintana 14:37. So mantsy misy miteny hoe tenin'ny apôstôly zany. Non. Ny tenin'ny apôstôly dia tenin'ny Yahosoa. Aoka ianao teny hitandrana tsara sao dia tsy mahay an'izany. Lalànan'ny Yahosoa zany io. Korintana voalohany 14:37. Raha mahisy manao azo mpaminany na ho manana fahaiza-panahy dia aoka ho fantany tsara fa didiny tompo ny teny izay soratako aminareo. Didiny Yahosoa zany ny teny rehetra zay mandeto zay nivakina taminao teo zany didiny Yahosoa daholo. Ianao zany hitandrina ny dikan'izay. Inona zany ny dikan'izay ny didiny Yahosoa? Lalàna. Ka inona ny lalàna ny avoakany Yahosoa aza mikasika ny Jio sy ny jentilisa? Ho atambatra ry zareo. Ka raha ohatra izy ka ho atambatra, inona ny nanaovan'Andriamanitra anazy mahatonga azy hitambatra? Ravany ny didy folo. Zatra simple be comme dire bonjour anie zany. Ary tsy afaka hitambatra mihitsy ireo araka ny lalàna ny didy folo raha mbola eo ny didy folo. Ka mba ahafana mampitambatra ny Jio sy ny jentilisa, ny ravanana izy dia vita. Zay le hoe ny atao amin'ny Yahosoa zay nampitambatra ny rava ny didy folo. Fa ny an'ny Israela kosa iny mipetraka ao izy ho an'izay ho any amin'ny elo dia mipetraka ao izy. Hoe zay mitandrana didy folo dia ho any amin'ny elo daholo, satria fa tonga ny mpamonjy izy mbola amin'ny epitaiza foana. Ny adalàna zany atao hoe agegena zany raha ohatra ka tsy mahainareo. Fa tokony mba hitandrana kosa nge tena marina. Tokony ho tonga saina zatra tsotra kely nge zany teny zany. Fa dia le devoly moa no manakasarotra an'izany aminao dia vao meno mino teny demoy. Le Andriamanitra tsy izy tsy mahafaka fahotana foana nge nampiantranao zany.
Zany nampianaran'i Jesosy tsy izy hoanao. Andriamanitra tsy izy tsy mahafaka amin'ny fahotana mampianatra anao an'izany dia ninonao koa. Ale olona nampianatra anao an'izany anarana Jesosy zany, mpanota angeny nampianatra anao an'izany e. Olona mpanota daholo nanovan'io anarana io dia ninonao teny ny mpanota. Io anao tsy afaka amin'ny fahotana io. Mba mieritrereta. Ka ndao raha vaketsika amin'izay ny tenin'Andriamanitra, satria moa zany hoe teny Yehosoa dia tenin'ny mpianatra teny Yehosoa tenin'ny mpaminany, dia ahoana zany nanaovan'i Yehosoa an'izy no raha avany reto ay kosa e. Enjana be mihitsy zay hoe bogosy be zay miaraka amin'ny Yehosoa. Taony Yehosoa fay daholo ny zava-drehetra. Efesianina 2:15 ningy Yehosoa bogosy be mihitsy mandrava ny zavatra fantany mamono olona dia ravany zay te hiaraka amin'ny Yehosoa miaraha aminy amin'izay. Zay ozy hoe Andriamanitra ve dia andravany didiny dinan'olana aminazy amin'izany no sabata ary nandehanana nanaovany miasa tamin'ny andro sabata angizy nga tsy hitanao iny le Jauna 5:8-9 iny nga tsy hitanao iny dia nga koa tsy hitanao le Jauna 5 hoe 17 sy 18 hoe ny dadako izy Yehosoa miasa manak'androany iainavany io teneniny hoe miasa ny dadan'io Andriamanitra io rava le didy folo sady rava le Andriamanitra ray ihany lasa anankiroa ny Andriamanitra rava le sabata inatsoa ny tazomanao an'io. Le Andriamanitra zany efa nandrava anankiroa be zao atao amy didy fotsy lana mosy eo zay fotsiny io tamin'ny maso io direct vitanareo nefa ny diso am'ray aloha meloko amin'izy rehetra. Raha misara dia efa meloko izy mianaka raha zao hevitra zao meloko ny dada Yehosoa satria nandravany nandravany hoe Andriamanitra dia ray ihany ndravany izy mianaka tena grava be tata le fanakena voateny enjina be fa rava mihitsy le didy folo mibebea dia nipitika tsy amy telefona tsy mampaniny zany zay le hoe rava ny didy folo ny tena marina dia tena satria le Andriamanitra nitsahana izy mianaka hoe Andriamanitra ihany izy mianaka niarana nitsaka anazy izy mianaka laza nylaza fa anankiroa ny dada ry miteny ity ny zanako malako zay tiako le dada mihitsy ningena nitsaka an'izy am'izany hevitra zany déclaration avy any amin'ny lanitra mihitsy ny teny tamin'ny Yehosoa hoe ity ny zanako malalako zay sitrako robe zao ny Andriamanitra le dadany mihitsy no teny zay vohitsaka ne zany le didy fosy lana mosy eo am'le sabata indray le zana mihitsy no teny hoe za sy ny dadako ny miasa am'izao hoe nefa le zanany mpaminany lehibe mitondra le teny hoe za le mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana za le nytenena hoe Yehosoa Andriamanitra dia anao dia mbola misy Andriamanitra ko Andriamanitra zay Andriamanitra anao Yehosoa zay ne sara izy mianaka mihitsy niarana anao an'io dia ahoana ka misy resaka tsony zany hoe adalanao zay mbola mitandrina iny fosiny ty Andriamanitra hoe diso am'ray aloha dia meloko amin'izy rehetrarehetra mihitsiny ka tandremo zany satria zay le hoe aza nampiana dia aza ny esorona zay ny dikan'izay dika le hoe aza nampiana aza ny esorona le Deutéronome 4:2 aza nampiana dia aza ny esorona kanefa etsika mahita mihitsiny hoe efa rava le didy ny tena marina ty ny teny mena anazy ty Efesianina 2:1 2:2 ka hatrany amy andininy ataotsika hoe 20 zany eo any zao ka tsarovy fa inonareo zay jentisaraka ny nofa ka nolazany voaforatanina tamin'ny nofo hoe tsy voavora io moa zany hoe fampiresahana fa ny famorana tsy nampifandraifin'ny jiosy ny jenty satria ny fora mihitsiny Isaka nefa niarany sakafo tamin'ny Abimeleka Filistina fa tsy niady zany zareo fa niarany sakafo io zany ny famorana tsy nampiady satria misy olona miteny hoe mampiady ny famorana izy ro lara niarany sakafo tsara mihitsiny mika vakitsika ry bokyny Genesis reny amanisy Genesis toko firy nga iny Genesis toko 20 andininy fahafiry takona be aby andininy fahavalo no vakitsika Genesis 26:8 aloha tsy aloha hiditra kely am'izay hoe nampifandray ny famorana de aloha vakitsika aty ny valiny tsy nampifandrafy zany io zany ateo redirediny olona fotsy miteniteny foana ka hatramy andininy hitatsika eo Genesis toko 9 ary rehefa Genesis toko 20 zafady andininy 9 ary rehefa nitoetra ela teo izy dia nitsirika teo mbaravarakely Abimeleka mpanjakan'ny Filistina ka
nahita fa indro Isaka nisangy tamin'ny bebeka vadiny. Ary Abimeleka, Filistina zany io Abimeleka io a. Ary Abimeleka dia niantso any Isaka na hoe efa hita mihitsy fa vadinao izy, ka na hoe ianao no laza tamiko hoe anabafoka izy. Dia ndao raha fa nifanaraka izy lahy reo taria ambanimbany taria, dia niarany sakafo izy izy. Izy misy ty ao amin'ny andiny fito amby roapolo Genesis 26-27. Ary hoy Isaka taminy, nahoana ianareo no makaty amiko kanefa mankalahy ianareo ka nandroaka ialahy teo aminareo? Ary hoy izy ireo, efa hitanay maromarona fa mombanao Iavà, ka dia hoy izahay, aoka isika anao fianianana isika, dia izay sy anao, ary aoka izay anao fanekena aminao. Any hoe lasa anao fifanekena zany i Abimeleka Filistina, zay hifampiraraha iza moa Isaka zay Israelianina. Atsika fa tsy nampifandrafy ny famorana, satria Isaka dia mifora, i Abimeleka tsy mifora, fa tsy niady zany zareo fa vomiary izy anao fifanekena. Fa tsy anisy ratsanay ianao, tahaka ny tsy nanendrenay anao akory, tsy tahaka ny tsy nanaovanay na inona inona taminao fa tsy nisoa ihany. Fa efa nampandehanay soa aman-tsara ianao fa ianao ankehitriny efa nitahin'Andriamanitra Iavà. Dia nanao fanasana ho azy Isaka ka dia ninona sy nisotro izy. Eto zany dia sady niara-nihina, niara-nisotro, niara-ninakanina, ninao fifanekena. Provy za fa tsy mampiady ny famorana. Mazava-be. Dia mantsy misy olo miteny hoe ny famorana no rava teo amin'ny azy fijaliana, asa mba miteniteny foana. Tsy nampiady zany. Fa ny nampiady mazava-be hitantsika dia nididy fosy lalina Mose zay hitantsika teo ny toko sy andiny be dia be ndaradraraka. Efa hatrany amin'ny fampianarana lalina fafito amby roapolo tsika hoe nampiady mihitsy io. Nampiady ny Jios sy ny Jentilisa io. Ka eto antsika hoe inona zany le ho atao satria ho atambatra ny Jios sy ny Jentilisa, dao vakitsika amin'izay le Efesianina 2:15 teo. Satria fa mazava-be zany fa tsy misy idirana ina moa famorana le izy Efesianina 2:2 malalaka be am'izay tsika miditra ato amin'ity vaky teny ty 2:20 ka hatramin'ny 2:20 vakitsika zany. Koa tsaroa fa Efesianina 2:11 ka hatramin'ny 18 ngamany. Koa tsaroa fa fahina reo zay Jentilisa araka ny nofo, ka nolazainy voafora tamina teo amin'ny nofo hoe tsy voafora. Io zany dia fampiresana fotsiny hoe fa tsy nampifandrafy. Satria Isaka ny fora fa nifandray sy ninakana sy ninao fanekena tamin'ny Abimeleka, zay tsy mifora fa Filistina. Tsaroa fa tamin'izany en'izany dia tsy nanana ny Yehosoa nareo fa olo ko azy tamin'ny fanjakan'Israely. Io zany le hoe ny Jentilisa dia tsisy fantanombany amin'Andriamanitra zany mihitsy ny resaka didifolo zany resahana. Ary vahiny tamin'ireo fanekena ny teny fikasana, tsisy nidirany Jentilisa mihitsy io didifolo lalina Mosesy io nidikan'izany. Dia tsy nanana fanantenana sady tsy manan'Andriamanitra teo amin'izao tontolo izao. Marina be satria tsisy nidirany Jentilisa mihitsy io resaka didifolo io. Voaroaka tanteraka azy zareo tao. Fa ankehitriny kosa noho ny amin'ny Yehosoa, ao amin'ny Yehosoa zany, ianareo zay lavitra fahiny dia efa nampanakekeny tamin'ny rany Yehosoa. Zany hoe vokatriny rany Yehosoa zany latsaka teo amin'ny azy fijaliana dia efa nampanakekeny an'Andriamanitra mihitsy ny Jentilisa. Dia noho amin'izay fa izy no fihavanantsika roa tota zay naheraintsika roa tota ka nandravany hevitry ny fisarahana. Ary noho ny amin'ny Yehosoa zany dia nitambatra ny Jios sy ny Jentilisa. Zay ny dikan'izany teny zany. Dia hoe nandravany hevitry ny fisarahana izy, ka iny le nampisaraka ny didy fotsy lalana Mose ny nampisaraka. Hitantsika teo tsara ny toko sy andiny raraka teo. Fa tao amin'ny nofony nandravany ny fandrafiana dia lalana nisy didy natahotrandremana mba hanakambany antsika roa tota ao amin'ny teny olom-baovao iray ka hanaovany fihavanana. Zany hoe ny ravana zany le lalana nisy didy dia didy fosy lalana Mose mba hanakambany antsika roa tota olom-baovao amin'ny tenany zany hoe nanaovany fihavanana zany Yehosoa no nampihavana tamin'ny alalan'ny hazo fijaliana. Novonoiny Yehosoa teo amin'ny hazo fijaliana ny didy fosy lalana Mose dia rava le nampisaraka dia nihavana ny Jios sy ny Jentilisa. Asakatsaka anao zay mbola tsy te havana amin'Andriamanitra amin'izany teny zany tazomo ihany ny didy folo io dia enao sy ny tranonao. Efa Andriamanitra tsy izy daholo nampianatra anao zany, mbola tsy tonga saina ihany.
Andriamanitra ny foron'ny mpanota. Le mpanota amin'izany sisy Andriamanitra amin'ny aina. Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, le mpanota namoron'Andriamanitra hoe Jesosy sy ny Esoa sy ny Yehosoa zay tsy izy daholo ihany. Iny dia arahana. Mpanota namorona an'ilay anarana. Grika mpanota namorona an'ilay anarana, dia iny dia mbola arahana ihany. Efa Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota, miandrasan'izay teny izay ady tsy nanota, ary tsy mpanota, dia vonjeny ianao. Zareo ny olona niaraka tamin'ny ambasadran'ny fa sy ady afaka mifahotana tsy manota intsony, tsy mitandrana didy folo. Mazava be ny sary nomen'Andriamanitra zao. Anjaranao mieritreritra na andehanao tsy andeha fa mazava be ny teny. Ary ampiavana antsika roa tota ho teny iray amin'Andriamanitra. Le anankiroa teo tateo zany natambatra hiaraka amin'Andriamanitra. Zao, ty zany Andriamanitra ty le roa tota teo. Mitambatra zany le anankiroa no ny amin'Andriamanitra ny dikan'izay. Ho any amin'Andriamanitra zany noho ny azo fijaliana zay namonoany ny fandrafiana. Zany hoe le azo fijaliana zany namonoana le didy fosy lana Mose zay nampisaraka teo. Aiza ny hafalimbe tokony hiteka daholo eny an-trano am'izany disaka zany. Raha ny an-trano rehetrarehetra tokony miara miteka daholo mena zany hoe rava le fandrafiana, rava le nampisaraka zay. Ary tonga izy ka nitolo teny somafaly milaza fihavanana taminareo zay lavitra ary fihavanana tamin'izay akaiky koa. Zay zany hoe izy no nampitambatra ny Jiosy sy ny Jentilisa, dia Yahosoa nitolo ny fihavanana hoe ndao amin'izay havana efa rava le nampisaraka anareo teo. Ary izy no nantsika roa tota fanatona tamin'ny fanaray ho any amin'ray, dia lasa ny fanatona anakany amin'ray ny Jiosy sy ny Jentilisa. Tena didy folo ve ny rava alovanketsika ny sefertorany Jiosy. Zay mananaovantsika anazy satria ela loatra ka satria samy areteny zay teneny eo aleo ary amin'ny sefertorany etsika no mijery ndray ahoana ny nandroatany zareo an'ilay ino lay iny rava io ovakitsika ato amin'ny Efesianina 2:15 ato no mijery hoe ty le rava ty. Aleo zareo Jiosy ny amoaka an'le fanambarana hoe ty le izy ty Efesianina 2:15 mba miandry kely otsika zay Efesianina 2 izy hoe inona ny rava tandemeko ny valiny hoe Torah ny rava ary ny atao hoe Torah dia nididy fosy lana Mose. Zay io zany le teny Jiosy hitatsika io io izy io le le teny Jiosy be de be mpirapapapapapa aleo zay mame miteny Jiosy ny amoakany hamaky an'io vetivetika eo gagabe le olona mame miteny Jiosy rehefa am'izay le teny Jiosy ke tsy hainy koa no mamaky anazy de manera raha mba mipetraka tsara mba manaja antony teny tony de vita. Vakitsika izy babatilo hayaba bibsaro et torat hamitsot va skot libro. Itsika zany tsy andeha lavitra hoe fampy Torah on le izy aikose Torah on le voalaza amin'ny Efesianina 2:15 Torah on le olona manino le Torah do vakitsika amin'ny teny anglisy izy eo ambany eo Efesianina 2:15 fa Torah on le izy niaranita daotsika fa Torah izy Efesianina 2:15 zao io le Efesianina 2:15 io Efesianina 2:15 koa le teo io 15 samy 15 io ety koa 15 Efesianina 2:15 de vakitsika le teny anglisy by abolition in his flesh tamin'ny alalan'ny fanapotena tao amin'ny nofiny the hostility ny atao hostility de ny fandrafiana zany zay zatra nampiady ina le nampiady which is the law of commandment zay tsinona fanilalana zay tao anatin'ny commandement ka ny lalàna ao anatin'ny commandement Torah ny voalaza eto Torah le izy voila zany hoe ao amin'ny Efesianina 2:15 io zany hoe inona le ny ravana rava ny Torah ary ho an'ny mahafantatra Torah rehetrarehetra ny ateo Torah ho an'ny tsy mahay aloha zany izy mety tsy lalàna fa lazay kotriny hoe didy fosy lana Mose ndana enarikely ny Torah raha tsy mahay nareo fa ny ateo Torah de lalàna Mose izy io sy ny didy folo zay ny ateo Torah zany zay ary mahay an'izany daholo ny rehetra fa motifanina ho antsy de lala ka ny voalazany soatra masina fa rava eto zany ary mahitsy be ny fanambarana de Torah ny lava Torah ny rava io izy io varavarabe ao anatin'ny ekranareo hoe rava ny Torah zay ka izay zany ny amaranako anazy fa tsisy kalavabe hoe inona ny rava ve le didy fotsy lana Mose rava izy de manatona ny Yahosoa am'izay fa raha tsy rava io de tsy afaka niaraka ny Jiosy sy ny Jentilisa nefa samy vonjeny reo anakireo vonjena ny Jiosy vonjena ny Jentilisa de hoentina miaraka any amin'ny dadakava de tamin'ny alalan'ny Yahosoa zay niantona teo amin'ny azo fijaliana no nandravana an'iny de rehefa vitan'ny Yahosoa ny fiantonana teo amin'ny azo fijaliana
rava ny didifolo dia afaka nitambatra amin'izay itsio sy ny tsintilisa ny dikan'izay. Dia manasanao anatiny any Yehosoa fa hiaraka ho any amin'ny lantilanitra amin'izay tsika makany amin'ny lantilanitra hiaraka amin'ny Yehosoa fa rava ny didifolo. Zay tsy mandrava didifolo dia tsy afaka ho any amin'ny lantilanitra zany fa tsy miexiste zany fa ho any ao anatin'ny saina fa tsy ho any zany ianao. Tsy ho any zany ianao. Le Andriamanitra tsy izy ny foron'olombelona io no namorona an'io anarana ataonareo. Aiza moa sasany ka tonga ary amin'ny Yahoua iny sasany. Tonga ary amin'ny Yahosoa iny. Raha Yahosoa ny tokony antsoina dia mahita amin'izay le sampotsampony hoe Yahoso izy ny anazy. Miaraka amin'ny Yahou izy ny dikan'io. Mbola mitandrana didifolo. Tenin'Andriamanitra mazava be hoe foana ny taona. Ary bokin'ny Hébreu vakiko io. Ka anjarantsika amin'izay mieritreritra samy tonga saina rava ny didifolo salana Mose. Fa raha tsy zany tsy afaka hiaraka amin'ny Yehosoa mihitsy ndreo anankiroa fa miady hatramin'ny farany. Fa rehefa tonga Yehosoa nitambatra ny jio sy ny jentilisa andao hiaraka andeha mizeraka izy. Andao any amin'ny Yehosoa daholo nareo izay mandeha ao an-trano ao. Andao any amin'ny Yehosoa fa tena sambatra aneo miaraka amin'ny Yehosoa. Miafina zao zavatra zao efa tsy miafina intsony izy ankehitriny manapa-hevitra. Andao hiaraka amin'ny Yehosoa. Tsara be nge ho azy any Yehosoa zany. Fifaliana ny tsy isy ohatr'izany. Antsoika ianao anatin'ny Yehosoa. Voninahitra ho an'i Yehosoa mandrakizay. Voninahitra ho an dada Maliava. Zay ny amaranako ny teniko tongava soa aty amin'ny Yehosoa. Miraha soa tsika samy tonga soa ary vavakantsika ary mba mifamaranana zay fampianarana zay vavakantsika. Sotra betsaka dada Maliava noho ny amin'ny teninao. Sotra betsaka noho ny amin'ny asoavanao indrindra sy ny hatsaranao lehibe. Fa tafita indray ny teninao ho azon'ny olona sy ho fantan'ny olona. Tena fiainana zao amara zao. Tena fiainana mandrakizay. Vonjeon'ny olona dada Yava. Vonjeon'ny olona Yahosoa. Hitondra soa ny zetra miainanao. Ary navitra ny olona noho ny amin'izao teninao zao anao. Matoka fa tena hiasa ianao ary amaly vavaka. Ary hitany zay rehetra niainao zao fampianarana izao anao. Voninahitra anao dada Maliava. Aoka ny fanenao masina irahanao isitona ny olona amin'izay Yahosoa. Hamerina ny olona ho any aminao. Ho voninahitra ny naranao masina sy ho mariky ny fitiavanao. Ho valin'ilay ranao nalatsaka ao. Mazava ny teny sy ny fampianarana. Anjaran'ny tsirairay sisany manapa-kevitra manatona fa mazava ny teny. Voninahitra anao dada Maliava Yahosoa. Ary amin'izany tenitra izany Yahosoa diarovy ny teninao. Mba tsisy herina fahefana nakana intsony. Fa hoarova ny heriny sy ny voninahitry ny lantilanitra izay anao dada Yava Yahosoa. Tahio ny olona mba ho tafafena somatsara ao amin'ny valanao Yahosoa. Vonjeo mba tsisy ho very. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yahosoa anaovana izany vavaka rehetra. Halleluia. Amen. Dia miraha soa tsika samy teny Yahosoa ho an'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray.